I Zeus sa i Jesosy? Nahoana moa ny Andriamanitra ny Baiboly no tena manova zavatra eo amin'ny fiainana? Ravoravo tafaraka aminao isaoran'Andriamanitra ananantsika tombontsoa hiaraka toy izao indray. Matetika henontsika eo amin'ny fiainana tokoa izay le hoe Zeus na ilay Andriamanitra taloha tamin'ny andro Grika, sy hoe Jesosy, ary betsaka amintsika no mampifandray an'ireo hoe i Zeus ihany ange no Jesosy inon'ny kristianina io. Inona ny tena marina? Fa izao ny Andriamanitra ny Baiboly manova zavatra. Ny Andriamanitra izay heverina fa Andriamanitra mety manimba zavatra na manakorontana-javatra. Andao diniantsika izany. Nahoana moa izany no betsaka ny olona no mirona mankany amin'ny atao hoe tsy finoanan'Andriamanitra? Dia omena rarina izy ireny. Inona no mahatonga an'izany? Satria rehefa mino Andriamanitra dia misy zavatra matetika mifandray amin'izay. Betsaka izany ny olona misafidy hoe aleoko tsy mino an'Andriamanitra fa tsy ohatran'ny manimba fotsiny izany. Aizany misy an'izany hoe Andriamanitra izay mitady handambolambo ny vehivavy eo amin'ny ankohonanao, ary lambolambony na ampiresahany izany hoy isika, dia ny vehivavy eo amin'ny ankohonanao, Andriamanitra mitady vehivavy, i Zeus izany. Aizany misy an'izany hoe Andriamanitra izay mitaky ny mambra ny fianakavianao na ny ray amin'ny ankohonanao atao fanatitra ho anazy, i Moloka ohatra izany, na i Bala ihany koa, voalaza ao amin'ny soratra masina, mitaky ny olona izay mivavaka aminy hanimba ny tenany. Dia raha izany tokoa ve ny fifandraisana amin'Andriamanitra, dia iza no ho tamana hiaraka amin'izay Andriamanitra mampiorory rehetrarehetra izany? Izay no mahatonga olona maro amin'izao fiainana izao mety misafidy hoe aleonay mametraka fa tsy misy Andriamanitra fa manimba zavatra fotsiny ny fahitanana izany. Ary ireny Andriamanitra izay voizina fa nisy tamin'izany ireny dia tena maneho maha izy azy fa tia tena mitaky sorona ho anazy, ny tenany ihany ny fantany. Fa ianao izany tsy maintsy manolotra. Dia feno halozana ihany koa izy ireo satria mitaky aina, mitaky fanomezana, mitaky fanaovana vivery sy ny sisa. Ary mety manao fihetsika tsy hampozina mihitsy ary ireo Andriamanitra ireo hitakiana aminao. Tsy mametraka mialoha izy izany hoe rehefa izao dia ohatran'izao, fa indraindray misy zavatra tsy hampozina mihitsy hitakiana aminao. Tsara ve ny mino an'izany karazan'Andriamanitra izany? Aleon'ny olona misafidy hoe aleo tsy misy Andriamanitra izany, toy izay izany no atao. Fa i Zeus no resahantsika, fa i Jesosy ilay ampitoviantsika indraindray amin'ny Zeus, tsia. Sahako ny milaza aminao fa tsy mitovy amin'ny Zeus na oviana Jesosy. Samy hafa mihitsy. Ary izay ny maha Andriamanitra ny Jesosy. Voalaza fa zanak'Andriamanitra izy. Fa i Zeus kosa dia Andriamanitra foronina ao anatina kolontsaina. Misy fahasamihafany ngeza be ireo. Ny Andriamanitra izay foronina rehetra ireo izany amin'ny anarany dia mitaky aminao izy, ary maka zavatra betsaka aminao izy, indrindra ny tianao indrindra. Fa ny Andriamanitra, zanak'Andriamanitra dia Jesosy Kristy kosa dia izao, tsy mitovy amin'izany rehetra izany. Ao amin'ny Kolosiana 1:5-7 manao an'izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe fa tao aminy no nahariana ny zavatra rehetra. Jesosy io. Izy no nahariana ny zavatra rehetra, sady ho azy izany. Ary izy no talohan'ny zavatra rehetra, sady ao aminy ihany koa no aharetany zavatra rehetra. Jesosy Kristy izany. Iza moa Jesosy Kristy? Izy inge ny mpamorona. Hitantsika ao amin'ny soratra masina izany, mbola ho trandrahantsika. Jesosy ihany koa no namorona sy nahary ny olombelona araka ny endriny, namorona ny Adama sy Eva voalohany, ary mitohy amintsika izao. Ary Jesosy ihany koa no mbola mpamorona izay nametraka ny andro fafito fitsaharan'ny olombelona sy ny Andriamanitra sy ny fianakavian'Andriamanitra rehetra tamin'ny ankohonana izay noforoniny voalohany sy ny ankohonan'Andriamanitra rehetra. Ao anatin'izany ny anjely. Mbola i Jesosy koa no mpamorona izay nanatona ny Adama sy Eva rehefa lavo izy ireo. Ary i Jesosy ihany koa no mpamorona izay mpanavotra nampanantenaina. Ao amin'i Jesosy daholo izany rehetra izany. Tsy izany ve ny ilaintsika? Fa tsy ilay mitaky sorona na ilay mitaky zavatra izay mety tsy ho tratry ny eritreretinao akory.
Jesosy ny zavatra rehetra ho antsika. Tsy mpamaly faty Jesosy na mpanao zavatra izay ratsy fa mpamonjy tonga navitra izy. Ary izay no mahatonga an'ilay hoe manova ny fiainantsika, ny fivavahantsika, ny fifandraisantsika amin'i Jesosy. Dao entsika mba afaka izany. Tompo Andriamanitra ô, ianao no ilay Andriamanitra namorona ary tsy nametraka anay ho irery amin'izao fiainana izao fa mbola mihay sy mihevitra anay hatramin'ny farany ary te hamerina anay ho amin'ny laoniny dia ho amin'ny fiainana mandrakizay. Misaotra indrindra ny amin'izany rehetra izany. Ampio izaho sy ity namako ity ny amin'ny hatakarana an'izany amin'ny heviny rehetra tsara ka tsy hino andriamanin-kafa afa-tsy ianao ary tsy hanaiky andriamanin-kafa afa-tsy ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatahana izany. Amen.